Nanao asan-dahalo. Baban'i babanay nanao omby 200, dia babanay nanao omby 50, zandrin'i mamanay nanao omby 350, dia lany dahalo io sisa 100. Dia hoy aho tamin'ny andro izay. Dia hoy izy tamin'izany fotoana izany. Dada, mama. Dada, mama. Hanao dahalo aho. Hanao dahalo aho. Hanotro zava-lany aho fa tsisy emploi dia tsy ity 100 ity sisa tavela. Honerana daholo le very mama sy dada fa ny ombintsika ara lasan'ny olona. Dia lasa aho nanao dahalo. Dia nandeha izy Nisy nanao dahalo. tanàna anankiray atao hoe Masoarivo, nisy omby 450. Nisy tanàna hono any amin'ny faritra Morondava any, Masoarivo ny anarany, dia nisy omby 250. 450. 450. Dia lasa zahay 35 lahy basim-boro 25 hazo. Basim-boro le manao pa! Reny. Basy. Niady zahay tamin'ny andro kamisy. Maraina tokony ho 8 dia nanavoka izahay. Dia Nanavoka. azo ny omby. Voatifitra aho tamin'izany. Voatifitra hono tamin'izany izy rehefa nanafika. Io. Io le Na atao. akanjoko ty alako a, gaga nareo. Raha Holatra ny avao. raha ny akanjony hono no esoriny dia gaga nareo. Dia lasa zahay. Volana raiky sy tapany zay vao avy aminay. Herinandro tsy mihinan-kany fa rano avao. Nandritra ny herinandro hono izy tsy nisakafo ry zareo fa rano fotsiny no sotroiny. Dia lasa zahay. Lafa niavy bakany aho dia nisy ambiasa anakiray atao hoe Mahazamo. Rehefa. Ampiasa be io a! Rehefa avy any zareo izany dia nisy mpanao fanafody ombiasa mananarana Mahazano. Dia hoy ambiasa tamiko, O ry Mahavary, tena ta hangalatra ve ianao io? Dia Eo hoy aho. Dia nanontany azy ozy le ombiasa hoe, O ry Mahavary, te hangalatra mafy ianao io? Dia hoy ny aho, Eo hoy aho. Hitanareo ireny bevohoka ireny? Hitanareo hono le omby le mitondra vohoka? Olona moa sarotsy atao fa omby izany mba moramora atao. Omby bevoka regny a, alà agnanaky ny agnahinao, vonoa omby igny a, de alà anaky agnahinao de iny masony tsy mahita iny, iny no ataoko fanafody. Le omby bevoka iny zany alàna ny zanany a, de iny zanany aomby iny no anaovana an'le fanafody, iny le masony iny. Invisible izao hitanao io. Invisible hono izy io hitanareo io. Commune misy anay a, ary district tsisy tsy mahalala an'i Mahavara zany. Voa mijotso Bekily anao dia tonga dia manontany hoe ay Mahavara. Raha Na vao zazakely midina anao. any Bekily hono nareo dia manontaniana hoe aiza no misy an'i Mahavara. Dia teo amin'izay a, nanota indray izahay. Nangalatra zany. Iaho tsy hoe zana-dahalo fa tena dahalo mena lela, rain-dahalo. Na iaho 25 taona, volana raiky nivavahako. Tadidio zany. 25 natao avy ao nanomboka amin'ny 14 taona nangalarako, vola raika nivavako nialako ny asako io. Nandritra ny 14 nanomboka tamin'ny 14 taona hono izy nanao dahalo Dia mbola ray volana izay no nanaovany nivavahana. Dia nanota zahay. Nisy fanjakana enin-damy rahalahy ireo fokonolo maromaro tamin'izany andro izany. Dia niady izahay. Voa i namako raiky nanao agnaran'i Lolo, voatifitra. Tapako feno. Dia hoy izaho a. Asehoko mba mahavarana ahy. Na io andro atoandro io na latsaka ora latsaka io. Raha io andro atoandro io sisy a, rehefa ataony hoe alatsaka le orana dia latsaka. Latsako io. Mahay mamorona ny tsy misy izy izany. Zay. Fa Jesosy koa aloha tafahoatra. Aleloia! Aleloia! Voa namako anankiray teo anaran'i Lolo, tapako fe. Dia hoy aho hoe asehoko mba mahavarana kay. Asehoko an'ireo olona ireo hozy izy ny mahavarana. Fanjakana enin-dahy fokonolona maromaro a! Dia nalako ny fanafodiko. Zay ny fampiasana azy a! Ohatran'izay dia bon zay. Dia tsy hita. Hitanareo io rantsan-kazo io? Io nalako. Ampiasako aminareo io. Io rantsan-kazo io ozy izy hitanareo dia io ny alainy ampiasainy. Io amin'ny fihoako ana, afofoko moa zay hoana ma sera. Ikapohany an'ny. Kapohiny. Ka ilay hazo tsy hita, ary za koa tsy hita, fa anao marary. Le hazo tsy hitanareo a, izy koa tsy hitanareo a, fa raha vao manao an'ny kapoka izy zany a dia tena marary tokoa. Dia resy reo nandeha nody, lasa nody. Zao hitanao io mbo misy omby 80 anjarako manokana, zao hitanao zao. Izy hitanareo io zany mbola manana omby 80 hono izy. Vola Zao zany hitanareo a. zao. Any anatin'ny sarambo misy basy, Ana. vola 25 tapitrisa. Anatin'ny. Tsy hery sandriko zany fa hery sandrin'ny havana, hery sandrin'olona zany. Tsy avy amin'ny herin'ny tenany izany ilay izy fa amin'ny herin'olona. Dia misy sera ao madame Tiana avy ao Etosy, mpamari-damba any aminay. Misy No sœur nomeny testamenta aho. Isan'andro aho makeny an'io, isan'andro. Dia hoy aho hoe, Ahoana ho'a ity dikan-draha ity? Nareo ohatran'ny mba menomenona fahatany agnatin'ity Nan. ty baiboly tsy haiko dikany ity nampiasanareo agnamiko eto. Masiaka be mihitsy aho. Resy lahatra ry havako. Resy lahatra hono izy. Aleloia! Aleloia! Aleloia mafy be! Aleloia! Dia dia hoy aho hoe, mba andeso aho hivavaka. Izaho tsy mihinan-ketriky ny ampela. Azonareo hoe ny ketrika hoe ianao tsy Izy manam. hono tsy misakafo sakafo karakarain'ny vehivavy. Zay. Na aho tsy manambady io an, iah avao miketrika satria matahotra aho amin'ny poizina amen'olo anakahy. Na izy tsy manambady hono an, dia izy irery ihany no mahandro ny sakafony fa matahotra sao dia ho poizinin'olona. Dia lasa nivavaka aho. Nandeha nivavaka hono izy. Amin'ny valo zahay niditsy amin'ny 12 mbo tsy rava. Dia hoy aho hoe, Iaho hody, mosary. Tsy tiako fivavaha ty. Andeha hono hody hono izy fa tsy nahandry satria nanomboka amin'ny valo hatramin'ny 12 ilay fivavahana. Kay le fivavaha hoa sanatria minomino fahatany, tsisy dikany tsisy inona, vola baka paosy miala, aa za tsy andeha hivavaka. Dia resy lahatsy ihany aho. Resy lahatra hono. Ndroa andro nivavahako an, dia hoy aho tokony pasitera baka any Abiloha, oroantsika io fanafodiko io fa io tena zava-dehibe tagnamiko. Roa andro efa tsy mila an'io aho. Dia niteny tamin'ny pasitera hono izy hoe andao hodorana daholo ilay fanafody fa tsy mety aminy. Dia noroa fanafody. Dia nodorana daholo ilay fanafody. Dia nivavaka aho asa dimy andro angamba dia nipoizin'olo. Nivavaka dimy andro hono izy dia nisy nanapoizina. Hoy ny namana zay fa maro anie malahelo. Malahelo Mba daholo diniho ny namana. district za rery ihany natahora. Na anao io telephone tananao io lalako tsy hitanao. Raha io téléphone tazominao. Na ordi-nao io la tiako alako tsy hitanao. Raha io ordi-nao anaty sac-nao io zany raha fa ataony alaina io dia alainy. Hafa mpangaro-paosy aminareo aty io a. Hafa hono le mpangaro-paosy le ao ambodin'Isotry sy ny. Ento fotsiny aho te hitanao hoe hitako anao io dia alako iny. Za mana zorom-bato hainao lava-bato reny? Mana an'ireny aho. Manana. Ao enta tsy laninao ao. Manana lava-bato hono izy fitahirizana entana. Dia Ao tsy tsy lany laninao. hono fa betsaka be ny azony. Ianao zao mahita ahy zao hitanao olombelo aho zao e! Fa ihany hitanao teo zoky fa tena an! Izy hitanareo zao olombelona mihitsy izy zao. Tena an! Naray taom-po 11 mianadahy zahay an! 11 io mianatra aby io, iaho raika avao tsy mianatsy. Izy irery ihany hono tsy mianatra amin'le 11 mianadahy le iray Tadidio tampo fa aminy. basim-boroko telo. Basim-borony telo hono. Amidiko aby moa izy amizao fa manotra anakako. Amidiny aby hozy hivadika vola zany le izy e. Dia eo izany, nisy olona nanampoizy ahy, frère aho a, ny karaman'olona hoe vonoa amin'izao mahavara fa hafa koa mahavara taloha fa vonoa fatezana, fa io nampijaly antsika teto. Ka za anie tsy mangalatra eo a, fa amin'ilay zavatra azoko izany halan'olona dia novonoana aho. Ah, kafe miaraka mofo nohaniko. Misotro kafe miaraka mofo. Nohaniko izany ilay izy. Tonga dia nihina azy aho an, tonga dia nisitra. Dia ndeso amin'ny hopitaly. Amin'ny hopitaly satria misy hopitaly izay zany aminay dia Nentina ndeso any amin'ny dokotera izany izy rehefa avy nisotro an'ilay kafe. Dia hoy i dokotera ao anatin'ny hopitaly avereno any io fa tsy velo koa. Averenonareo any io fa tsisy hevitra momba azy. Fa za fa tena fa tsy manahy. Fa tena fa tsy mahatara fa mitia ohatran'izao matory. Dia misy zandriko raiky mitovy agnamiko izy. Misy zandriny Ray anankiray. tampo zany e. Ray Dia hoy i zandriko io an. Ory Mahavara, andao ianao andesy amin'ny ambiasa. Fa mivavaka dimy andro amin'izany an. Hoy izy ilay zandriny izany hoe andao indray hiverina any amin'ny ombiasa. Dia efa tanako fotsy izany ohatran'izao an. Tsy afaka agnagna aho fa alao sera sy pasitera zay no ambiasako. Dia niteny hono izy hoe za tsy mila ombiasa zany fa sœur sy pasitera no alaivonareo hivavaka ho anah. Aleloia! Aleloia! Aleloia be! Aleloia! Dia nalana iny nivavaka reo. Dia nalaina zany pasitera hivavaka ho azy. Dia nivavaka reo. Dia nivavaka. Nivavaka. Or raha anao izy pasitera, tsy mahatary mihitsy io an. Tsy mahatsiaro tena izy amin'izany fotoana izany. Dia nivavaka reo. Vita vavakindreo an. Lasa reo nody. Iaho koa moa mba sportif Rehefa koa vita manao ilay an'io. vavaka izany dia nandeha nody pasteur sy soeur. Dia andro io izany fotoany anavanay finaly. Taon'andro izany. Andron'io izany hanaovan'izareo finaly izany. Dia vaky mivavaka. Reo lasa tokony hoe any ambadibadika any an. Za monjo nangala godasy ny saboly. Herin'i Jesosy izany. Aleloia. Aleloia! Aleloia. Izaho hanompo anareo Ravamalala. Io izy hitantsika io. Mivavaha. Mivavaha. Izaho hitanao io? Manam-panahy izaho io. Nana-toetra misy izany. Ary tsy tiako mihitsy ilay jerejerena izany taloha. Tsy Hoe tiako ny jerena, jerijerenareo. tsy tiako izany. Tsy tiany izany. Tsy tiako mihitsy ilay jerena na ampela anao na lehilahy. Izaho tsy miraharaha ampela, ok aloha resaka zaho vao tsy miraharaha an'izany satria haiko hoe anao aho manambady dia tsy maintsy ho vonoinao aho, tsy afaka amin'izay mamaly. Izy izany tsy nivady. Angatra no vadiko dia fanafodiko dia nopiko. Izy izany tsy nanambady vehivavy mihitsy fa angatra hono ny vadiny. Fa any an'ala be io a. Any anaty ala izy. Fa roa taona zany mba napetrarako am commune commune fa io io tany taminay io e rahalahy Tsito tany reo. Io Zaho misy hitanao fa rahalahy io. baka any Ambatondrazaka zaho zao. Avy any. Ambatondrazaka aho mitory filazantsara amizao. Avy any Dia Ambatondrazaka izy izany io. Asaina vola dia amabo tonga. Vitako eto Antananarivo zay vao mody. Aleloia. Manao. Aleloia be! Mitety an'Antananarivo hono izy an, zay vao mody. Satria moa zaho aho tsy zana-dahalo fa rain-dahalo. Aleloia. Tena rain-dahalo. Zaho fa tratry ny fanjakana agnaty trano kely matory. Izy hono tsy matory a. Ah, matory anaty trano dia misy fanjakana 12 lahy, reny béret rouge. Reny béret rouge zany no. Hamono anakahy. Dia dadabenay aho tratsina amin'izany dia hoe tia andresy fa tsy hita izy nefa ao anaty trano. Dadabe no Dia nandresy aho. zareo. Hitanareo plastique reny? Sohoa moa izy aminay any e. Fa aminareo aty plastique sohoa fangalà rano moa aminay any. Ireny seho fantsakatsika rano ireny zany no. Nalà reny, dadanay any io na tsy tonga aty ianao Mavara a, vonoinay ty. Dia hoy aho ho avy, ho avy tsy ho ela Mavara. Fa Mavara zany anie tsy tadinareo manety an'izany e. Tsy hitanao tandroko ao ohatran'ireto ny babeko ao Mandositra ao. Dia madinika aza aoko. Ireny tandroka omby ireny hono no babeny ao an-damosiny. Dia nandeha aho. Hoy aho hoe, Abodano aho dadabenay fa zaho no vaoro. Laha lehilahy ianao zaho vaoro. Izaho tsy mba matahotra anao. Na zay tianao na hifampitifitsika na zaho ry vaoronao. Izy hono no samborinareo fa tsy dadabe. Dia hoy dadabeko tamin'izay, Iaho ity dia rano sitrapondreo. Nalà reny plastique reny aho an! Ity misy vola tsy bevata be fa pataloha tsy ady angamba fa iah koa mahia koa dia tsy mety asonto mihitsy. Mahia ke- mahia kely hono izy dia. Dia napetaky le plastique may, apetaka eto, atete may zany an! Dia niandraka aho. Dia hoy aho tao amin'ny sefony hoe, farany an-tanan'i Mavara zany. Ok aloha tsy andeha mazavana iny, ohatra anao vao mandeha any, aminay any tonga dia tateriko nareo manontolo. Za tsy namono olo fa za tsy matahotsy olo. Izy hono tsy namono olona fa. Dia hoy miaramila iny an, mba omeo vola zahay 2 tapitrisa fa avotsinay ianao. Dia nanontany, dia nangataka hono ilay miaramila Dia hoy hoe miara. ireo 2 tapitrisa. Tokony zay no ataonareo fa tsy za no analafanao baraka milazako. Ia vava raha tsy mahay mavaraty dia ao vavoranareo sy vonareo ty. Tokony izany no nataonareo Fa tsy afaka agnameo vola anareo mihitsy aho. Tsy afaka agnameo vola anareo aho fa ody. Nolaviny Farany atanareo tanteraka anakahy zany. zao. Laviny tanteraka zany le Dia nampiasaiko le mahavara. Io le mahavara io tsy tena agnarako hoy izaho fa Ajialisen tena agnarako na Davara. Ajialisen. Fa io mahavara io fanafodiko io direct hoe mahavara. Ity teo lava be ity a! Ohatran'izay halavan'io. Ny volony hono lava be teo aloha. Satria lafa anao azy zany ao anao daroka eny ka saoko amin'iny tonga dia tsy hita. Vitinao tao anakana dia efa hina vary. Akita amin'ny koveta reny, haniko fotsiny reny andesin'olona vary tsara tonga dia lako haniko. Tsy saky mangataka vola, ia angataka vola agnamiko io? Izy zany tonga dia mandrava maina Tsy fotsiny. saky. Za fa ta Toliara tany. Za fa ta Fianarantsoa. Za fa ta Manakara. Za io. Fa mbo tagnatiny zany. Regny karana manadoko regny, diranay zany. Reny magasin karana reny zany. De lasa amizay aho nandositra. Tokony masoko dia tsy nahita ny maramila. Firegnezako ireo dia mbo nomeko vola 2 tapitrisa. Laniko amin'ny maramila lako teo vola nahavitako tragno zay fa zahay moa tsy tena de tenay tragno fa omby ro enjehinay ihany. Nampalahelo azy zany le miaramila dia nomeny vola fotsiny fa izy tonga dia nanjavona tsy hita. Fa za zao manentana anareo zay tanora namako ry anabavy, mivavaha. Mivavaha hono izay tanora mitovy Fa aminy. Jesosy tsy mba malay anao zao. Jesosy tia anao ry havana. Aleloia! Aleloia! Tsy ataoko anao izao mihitsy ny aiko a! Ary tsy ataoko hiboaka amin'olo maro toy izao. Za tsy mba miboaka aminao zao. Tsy nampoiziny Talinjo niseho avao hitahitanao ohatr'izao zany, sa. talinjo, talinjo avao hitanao hoe fa any koa an'igny le malaza igny. Fa le malaza ao moa tegna lafa tegna dahalo. Nomaly zao vao aviako a, de misy 20 lahy tapako feno raiky nomaly a, de raiky maty sur place. Io zany vao aviako amin'ny sibana fa nanota reo de téléphone anakahy hoe tamin'ny omaly mety ny rahalahy izay tantany teo. De hoy aho hoe ajanony fa iaho mbola taty Antananarivo fa misy zavatra ambarako anareo vaovao fa tsika tsy angalatsy koa. De hoy izy hoe rahalahintsika maty voatifitsy, maty sur place voatifitsy ny maramila. De raiky tapako fe ao anaty zoro ireo miandry faty fa tsy any avelany. Ao anaty lavabato zany zareo no miandry an'le fatin'ny namany zareo fa tsy any anaty trano na any ivelany. Anao no miditra amin'ny lavabato zany tena hoe ino ataonao? Ao ny omby, henan'omby, akita, Nareo zava-piany manontolo. Nareo miditra ao anaty lavabato hono hitanareo daholo ny rehetrarehetra hatramin'ny hena hatramin'ny rehetrarehetra e. Fa io a, misy secret raika ao, zanako tapo raiky fotsiny mahita an'izany. Misy Na zavatra. iza namako na iza namako mbo tsy nambarako an'izany za hoe misy vola ao, Misy vola misy hono anaty basy ao. lavabato zany, misy basy. Nefa tsy atakaloko an'i Jesosy izany. Alléluia. Alléluia! Alléluia. Dia hoy aho amin'ny rahalahiko, io no fanana, izaho hivavaky. Dia niteny hono izy tamin'ny rahalahiny hoe io ny fananana rehetra fa za hanaraka hanara-dia an'i Jesosy. Lasa nanara-dia an'i Jesosy. Babon'i Jesosy izy ry havana. Tiako aloha Jesosy sady tia anakahy sady tia anareo. Tiany hono Jesosy e. Alléluia! Alléluia. Fa ianareo a, tena ho ananatra anareo aho a, tanatin'ny maizina aho hitanareo io, atavo fo fanarahan'i Jesosy fomban'i Jesosy. Niova fo Ary tanteraka tsika rehetra izay Jesosy. manetinety any a, jerevo tsara aho. Io izy ry havana jerenareo tsara. Afaka mijery nareo. Dahalo niova fo izy io. Dahalo, tsy hanahako zany fa tena dahalo aho io a. Dahalo izy io. Omeko Nefa adresy nareo na ohatra ka meka atao hoe ahoana marina momba ny Mahavara tany Abegido, distrikan'i Beloha. Meny adresy hono izay mitady fa izy no tena dahalo tao amin'ny distrika Beloha. Misy anay. Misy an'zareo. Misy tao a zaza troisième raha mandeha tena maseka tena maseka be mihitsy fa maseka io a. Dia hoy hoe agny anakinao io tsy azo eo ary e. Dia hoy aho hoe alako an-keriny io anakinao io vadiko. Alany an-keriny hono le zazavavy io zany. Ny isaky matory zaza io dia baka ambadika ato fototra dia tia cadenas. Rehefa Hitanao matory. a, lafavy mahavara. Ataoko tonga dia afaka io. Tsofiko fotsiny tonga dia afaka idiny io. Dia miditra Fotsiny hono le cadenas reny dia tonga dia mivoha azy. Anatinao ao andambosy koa ampiasako ohatran'izao dia mihidy lakile ambadika eo. Ny lamosiny fotsiny hono manidy an'le le varavarana dia mihidy. Dia tia miresaka zahay anaty trano dia avy nonina. Iza namana anaty trano atao mangala cadenas nefa jereo hoe izy raiky fotsiny tsy hita. Tonga dia manjavona zany izy rehefa tonga le ray aman-drenin'le Dia vehivavy. miboaky vata amin'izay izy a. Nanakinao io, lambo ataonao fanindroa io a, vonoiko ianao. Dia niteneniny hono ilay ray aman-drenin'ilay zazavavy hoe raha ataonao ohatrin'io io zanakao io dia vonoiko ianao. Za aloha ataoko raha hoe ny devoly mahery eto ambony tany ka mbola misy ihany. Jesosy no tena Jesosy no mahery. tena mahery fa devoly izany mbola latsa-danja. Aleloia! Aleloia be! Aleloia! Mivavaha ry havako. Manentana anareo izy dia Sao dia mivavaha. lany mahavara a! Faty atoka ianao a! Faty atoka ianao raha ohatra ka haniry an'izao hamono ahy dia hangalako mason'ainako amiko koa ny havako fa misy le zalahy baka Morondava agny no nagnambara an'izao tao. Za tsy nanambara aminao hoe manava ratsy a! Fa angao ny ratsy. Mananatra izy ry havana, mialà amin'ny ratsy fanao Mialà rehetra. amin'ny ratsy. Za na vola tsy tadiaviko ahoako aloha, nananganako Antananarivo aty tsy vola, na aria tsy neveko aty zao. Tsy Tsy mila. amirehareha misy aho fa tsy atakaloko an'i Jesosy zany. Manam-bola izy ry havana fa raha vola zany tsy atakalony an'iza Afaka n'iza. mitory ny rahalahinareo fa misy sariko ao amiarako basy a, dia misy vola anatin'io sakaosy io mbo ao. Misy vola. Sary aloha ny hivavahako. Isaorako an'i Pasitera Mickaël a. Nandeha nankaty Antananarivo izao hitanareo vavako izao ary faniriako indrindra hanao pasteur. Alléluia! Alléluia be ô! Alléluia! Le 25 octobre aza vao teto no disafo an'i neniko hanao zava-drehetra fa za tsy ho any koa ary tsy hangalatry koa. Alléluia! Fa sakezan'i Jesosy aho zao. An'i Jesosy izy ry havana. Aleloia be o! Aleloia! Aleloia be o! Aleloia! Ianareo ry hava aza misalasala. Aza misalasala hono nareo e! Jesosy na foty ianao na mainty tsy manary anao zany io. Na fotsy ianao Za na na mainty. Na mainty fihodirana ianao na fotsy. Za mainty Jesosy ary tsy mba dahalo manavaka. a! Tia Jesosy. Dahalo izy ry havana nefa notsongain'i Jesosy, novonjen'i Jesosy. Zay ry havana mba mangataka an'ireo mpihira mba hira hoe hira 50 mandrosoa mpanaraton'i Jesosy Aleloia. Voninahitry Andriamanitra irery ihany no azahoako mijoro volombelona aminareo eto. Aleloia. Veloma fa za hono efa hody satria efa misy mitady anakahy koa any Veloma dia hono e. hagnatratry an'io koa zany aho. Tapa-bolana tsy natory aho. Tapa-bolana tsy natory izy ry havana manao tournée ho an'i Jesosy e! Zzz asa aho maty angamba tsy haiko fa la mivelona manara-dia an'i Jesosy jusque farany. Aleloia! Aleloia! Hanaraka an'i Jesosy mandra-pahafatiny izy ry havana. Ze mitady adiresy dia ao mirahalahy eo. Ze mitady ny adiresiny hono dia omeny e! Zay. Veloma Ravamalala hoe Veloma Peratra daholo. 50 mandrosoa ry mpanaraton'i Jesosy. Azafady aminareo mba aza za manko tsy tena mahay izy. Mbo mbo roa herinandro angamba nivavahako. Mbo tsy mahafaka mihira aloha azafady a. Roa herinandro no nivavahany fa mbola tsy mahay hira izy, mbola tsy mahay tononkira izy. Dia mba mangataka an'izay mpihira azy mba hira an'izay azafady. Aleloia be o! Aleloia! Aleloia be o! Aleloia! Ataontsika izany hira fiderana izany hoe ry mandrosoa ry mpanarato Jesosy. Mandrosoa ry mpanarato Jesosy. Veloma ho azontsika ka mandrosoa. Jesosy Tompo no mibaiko mandrosoa.